Isaorako ny fiainana. Isaorako ny fiainana nanombe ahy zava-maro. Ao ny masoko ankiroa rehefa iny mba hahiratro, mahatsinjo tsisy lavo ny mainty miavaka amin'ny fotsy, ary eny anabakavo io mamiratra tokintana eo anivony rehetra, izy ilay tiaviko. Isaorako ny fiainana nanome ahy zava-maro, fahafahana mandre tsisy tsentsy natadiny, hiainoko andro sy alina, fionjorery, siokamborona, maritombo taon-dano, vovonam-boa lavareny sy ny feo malefaka ilay olo tiako. Isaorako ny fiainana nanome ahy zava-maro, nanome ahy ny feo, ireo litera nampidiny ary ireo karazan-teny izay antsaiko sy lazaiko. Neny, namana, anaday, jiro manazava ny lalan'ny fanahy ny lahany tiako izao. Isaorako ny fiainana nanome ahy zava-maro, ireo dinganamba vitako amin'ny tongotro efa reraka, izy ireo ny anteherako, ny titivohitra, ny osopotaka, nanara-morona mangina, loasasy avoana maro, ny tranonao, ny lalanao, ny tokotaninao. Isaorako ny fiainana nanome ahy zava-maro, dia ilay fomitebo toa tsy ombi-tratra rehefa tsapako ny vokatry ny sainy zanak'olombelona, rehefa hitako ny alavirana eo amin'ny tsara sy ny ratsy, rehefa tazako ny alalin'ireo masonao mazava. Isaorako ny fiainana nanome ahy zava-maro, fa nomeny ainy tsika, nomeny koa ny ranomaso, nahafahako nanavaka ny fifaliana sy tomany, ireo fototra iangany ny veto sy ny hirako, sy ny hiran'ireo hafa izay hira ihany koa, ary ny hiran'ny rehetra izay mbola hirako ihany koa. Isaorako ny fiainana nanome ahy zava-maro.